Na dia efa eo ankatoky ny fety tanteraka aza ny eto an-drenivohitr'i Vakinankaratra dia mahatsapa ireo mpamily taxibe fa tsy mbola misy fiovana loatra ny vola miditra isan'andro na ny versement. Iaraha-mahalala anefa hatreto fa isan'ny mbola mitazona ny lazany ary mbola azo lazaina fa mitana ny laharana voalohany eto Antsirabe ny amin'ny fandraisana vahiny indrindra rehefa vanim-potoana mipaka toy izao. Misy aloha izany, hatreto aloha izany dia eto am-piandrasana azy eto foana isika hatramin'izao aloha fa mbola tsy dia tena hita hoe ahoana aloha hatreto. Ilay amin'ny zoma any angamba vao tena betsabetsaka. Tsy dia mandeha ny tsena an! Mbola tsy dia misy an! Mbola tsy miova mihitsy aloha hatreto e! Mbola ohatran'ny isan'andro izy hatreto. Tsy dia mifanalavitra amin'izany ihany koa ho an'ireo mpitondra posy. Mbola malazalaza aloha izy hatreto. Malazalaza aloha fa izy io tsy hita hoe tena marina raha te rahampitso mankany zany. Manomboka sabotsy eo zany izy no tsara. Maisamaisatra aloha ny tsena avy eo ka. Ao anatin'ny Paka zany, teo anatin'ny Paka izy vao mandeha fa zao aloha mbola tena mbola tsy misy izy zany amin'izao no tena marina. Na dia eo aza izany rehetra izany dia manomboka vory vahoaka ny eto an-drenivohitra Ankaratra na ny eto Antsirabe hiandrasana ny fetin'ny Paka. Manentana ireo vahoaka mba hifety am-pilaminana sy am-pahendrena.